fahatelopolo ny volana jolay 2019. Arahaba tompolahy, finaritra tompovavy. Ny sary avy hatrany no atolotra ho anao. Ny somary nihataka kely ilay andian-drahona be nitondra orana natevitevina tamin'ny atsinanan'ny nosy iny, iny lasa nihataka ny atsinanana iny izy. Amin'ny ankapobeny dia mbola alizay antonony hatrany no handrafitra ny toetry ny androntsika, mametraka an'ireto andian-drahona aty amin'ny ilany atsinanan'ny tany ireto. Ny faritra hafa moa dia Tsy dia misy ahiana firy. Tsy misy ihany koa ny rivotra mafy be manerana ny Nosy. Tsy misy ihany koa ny filazana fampitandremana ho an'ny mpanjono an-dranomasina. Atolotra ho anao ny toetry ny andro ho amin'ny alarobia 31. Misy ny orana izany aty Sava, Analanjirofo, Atsinanana aty, dia ny tapany avaratry Vatovavy Fitovinany iny. Somary mandrahona ny andro ny amin'ny tapany atsimo Vatovavy Fitovinany tonga hatrany atsimo atsinanana any. Misy ny herika ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, izany hoe Mangoro izany, ny ilany atsinanan'Analamanga, ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra, Amoron'i-Mania, Haute Matsiatra, mipaka tonga hatrany Ihorombe any. Ny faritra hafa moa dia maina amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro indray kosa dia mbola mitohy hatrany aloha ny orana aty amin'ny faritra ny Sava, Analanjirofo iny, aty amin'ny faritra ny Atsinanana, Vatovavy Fitovinany iny. Mbola misy hatrany koa ny erikerika indraindray aty amin'ny ilany atsinanan'ny Atàn, izany hoe any Mangoro, ny ilany atsinanan'Analamanga, i Vakinankaratra, Amoron'i-Mania ary Haute Matsiatra sy Ihorombe. Misy ny orana tandrifin-drahona vitsy ny any amin'iny faritra ny aty amin'ny faritra Analalava, Antsohihy iny, ny aty amin'ny faritra ny Boeny aty, izany hoe ny manakaiky morontsiraka. Ny aty amin'ny tapany avaratr'i Menabe, ny any amin'ny faritr'i Bongolava, ny ilany andrefan'i Vakinankaratra sy ny ilany andrefan'ny amoron'i Mania iny. Ny faritra hafa moa dia maina amin'ny ankapobeny. Mahakasika ny mari-panantsika ambany indrindra, niakatra dia niakatra ny mari-pana ambany indrindra, 15 hatramin'ny 13 hatramin'ny 15 degré celsius ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany, 18 hatramin'ny 21 ny tapany atsimon'ny Nosy ary ny tapany avaratra dia niakatra ambony dia ambony, 21 hatramin'ny 24 degré celsius ny maripana ambany indrindra. Raha ny mafana indrindra kosa, 34 no tazantsika aty amin'ny faritra afovoany andrefana aty sy ny aty atsimon'ny Nosy, ny faritra ny afovoan-tany 18 hatramin'ny 20 degré celsius. Raha ny toetry ny andro amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara dia masoandro be ny any Johannesburg any, Orana ny any Nairobi ary hifandimby rahona sy masoandro ny any Paris. Ireo nosy manodidina antsika kosa, misy ny orana ny any La Réunion any dia maina ny andro amin'ny ankapobeny ny faritra sisa, Mayotte, Maurice, Comores ary Seychelles. Dia hatreto indray ny fotoana niarahako taminao. Veloma tompoko. Veloma.